Mitohy ihany koa ny fanehoan-kevitra momba ny fanambarana zanavoaka ny filankevi-pilaminana sy fandriam-pahalema ny vondrona afrikana. Maika sitraka ny tokony hamoana ny gadra politika sy hanomezana famotsorakeloka Andriamatoa Jona avy amin'ny ADPM. Andriamatoa Augustin Andriamananory kosa dia nilaza fa anisan'ny tokony napetraka laharam-pahamehana ny fanafoanana ny sazy ho an'ireo mpanao politika miisa sivy amin'ny zato volana vao avy Tsiry Rakotoasson ary Christian Rakotondramanga no mitondra ny fanadihadiana. Fanamafisana ny fanatanterahana sorodalana sy ny tazomana ny tetehan'ny-pifidianana ny fanapa-kevitra izay navoaka ny filankevi-pilaminan'ny vondrona afrikanina hoy Andriamatoa Augustin Andriamananoro mpanolontsaina ny filohan'ny tetezamita. Heverin'ity mpanao politika ity fa anisan'ny banga ny fanafoanana ny sazy azon'ny mpanao politika sivy amin'ny zato tao anatin'ity fanapa-kevitra ity. Eto moa ny zava-tako hoe mahatalanjona dia safidy efa napetraky ny reo mpikatroka politika ny hoe ny tondrohitra zany no enti nahita tanana ny tetezamita. Ka raha hoe ipetraka amin'ilay mahatondrohitra anazy dia misy ny vondrona iraisam-pirenena izay noeverintsika fa afaka ny hiara-dalana ny Madagasikara zany amin'ny fampiarana zay zava-drany atratrarantsika ilay tanjona zay atongavana amin'ny fifidianana. Ka ny tondrohitra dia mametra mahazava tsara fa misy ny firenena mikambana miaraka amin'ny senita ary ihany koa ny fikambanabe iraisam-pirenena ohatra ny vondrona afrikana dia isan'ny tompony anaikitra voalohany eo amin'ny fanajana na fampiarana izay daty no tinendry anaovana ny fifidianana eto Madagasikara. Ka tsy mahagaga ary tsy mahavariana raha toa ka tovireny fanapa-kevitra navoaka ny ao anatin'ny conseil de paix de sécurité ny union afrikana satria manohatra zareo zany a ny fanovana na fanemorana izay mety datim-pifidianana. Amiko a angamba ny laharam-pahamehana tsy dia hoe fanovana na fanemorana fa raha ohatra ka misy everin-dreo anatin'ny conseil de paix sécurité laharam-pahamehana tokony atao ankehitriny a dia ny fanafoanana ireo sazy eloka ho an'ireo lisitra voatondro misy asivy amin'ny folo amin'nyzato satria misy amin'ireo kandida ankehitriny izay mirotsaka hovidiana filoham-pirenena no mbola voatontona ao anatin'izany lisitra izany. Ny fikambanany gadra politika tamin'ny krizy roasolo arivo kosa dia nilaza fa afa-pota ny fanapa-kevitra izay navoaka ny vondrona afrikanina izay nanamafy ny fampiarana ny sorodalana ary ny tokony hanatanterahana ny famoahana ny gadra politika. Zaina fa loza mitantao ihany amin'ny fitondrana malagasy satria ny zavatra ny iainana tamin'ny fotoanandro a iainany namana amin'izao fotoana izao dia somary mampalehilo ihany. Dikan'izay dia manohana an'iny famoahana tsy misy fepetra satria reo olona ireo dia anisany nanohana zao zavatra ataony FFKM zao, zany hoe ny famahana krizy fa tsy hoe sanatria fankalana olona. Zay zany no fotikevitra nyjoroan'ireo olona ireo. Dia manarak'izay ihany koa moa ny reo olona ireo mbola maro ny adidy hotakina amin'ireo olona satria tompony andraikitra ambony avokoa zany izy ireo. Ka aminay ireny a dia sanatria ny vava ohatra ny alaky bika tsy tiako tare ihany. Mikasika amin'ny famotsorakeloka dia manohana ny tokony hanatanterahana famotsorakeloka fahobe ny ADPM. Araka ny fanazavana dia mbola any manodidina ny 300,000 ny olona mila izany raha ho an'ny raharaha 200,000 manokana. Ny ADPM izay manamafy fa ilaina ny fandaminana sy fifampiresahana eo amin'ny samy malagasy mialohan'ny irosoana ny fifidianana ary manohana ny diniky ny samy malagasy tarihan'ny FFKM amin'ny fikambanany gadra politika tamin'ny krizy 200,000.